Son Éminence, Monseigneur Désiré, Cardinal Tsaraz. Son Excellence, Monseigneur Benjamin Marc Ramarson, Arcevêque Nansrana. Son Excellence, Monseigneur Michel Mal, Archevêque Émérite. Yanareu, Vicaire Général, Atonatni Diocese Nansranana, Mangatketu. Yanareu, Prêtre-Rehetra. Yanareu, Religieuse Lehilahy, Si Vehivavy. Ici, qui a membre de filankevitry pastoraly ambonina eto antampitanana Nantsiranana. Ô, ianareo mpitondra fanjakana isantsokajy, izay tarihin'ny andriamatoa Ntsay Christian, Premier Ministre lehiben'ny gouvernementa sy ramatoa vadiny. Andriamatoa SG-ny préfet-ny Nantsiranana, izay misolontegnan'ny préfet. Andriamatoa SG-ny région, izay chef de région par intérim. Andriamatoa ben'tanana Nantsiranana sy ramatoa vadiny. Isika manamboninahitra sivily sy miaramila magnatrika eto. Atsika kristianina tsy ankanavaka, tompoko lahy sy tompoko vavy. Mitsangana eto moan'ny tegna, misy olo tegna ny eglizy manontolo, misy olo tegna ny filankevitry pastoraly ambonana eto antampitanana Nantsiranana. Koa mamela za ianareo raha hitondra teny fiarabana sy firarian-tsoa ho antsika mianakavy izay magnatriky eto amin'izao maraigny izao. Eny tokoa fa tsy hoe meso nasesiky ny zarany zegny zay na agnano mapaza ny kely ondrigna ambonin'ny maventy fa ano ny adidy sy ny andraikitry izay nankininy tamin'tegnanay. Resigna mpanetrehantena tompoko lahy sy tompoko vavy, ny mitsangana eto agnivonareo ray aman-dreny, loharanon'ny fahasoavagna, loharanon'ny fahendrena, ka zay no ialagnatsigny raha ohatra ka mety misy diso ny teny tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny voalohany teny dia faly miarabanao zay Son Éminence, tonga somatsara eto an-tanàna. Na dia somary tsotsotra aza ny fandraisana nanomboko tamin'igny zoma igny ka hatramin'izao mamaragna izao famangiagna masina zay ataonao zao, dia indreto zay kristiany eto antampitanana ny Nantsiranana vory marobe manolotra zegny teny fiarabagna sy firarian-tsoa ho anao Son Éminence. Isaorantsika Andriamanitra satria mety maro ny nagniry izao fotoagna lehibe izao, ary valitaogno zay ny vavaka atsika nangataka satria banga io toerany kardinaly io teto Madagasikara. Ka tamin'ny le 20 mai iny isaoragna an'Andriamanitra fa nahazo kardinaly vaovaotsika eto Madagasikara, ary agnisany voavangy amin'izao fotoagna izao, ka mendy mpideragna an'Andriamanitra zay. Io moa araka ny fagnentanagna zay natao satria namangy avatsika zay tato agnaty diocese ihany tagny Antignana tagny anao Son Éminence, mamangy ny Nazareta izay toerana nahaterahany. Ka raha mamangy izay eto Diego anao amin'ny andra zoty matsiaro zay efa io i Kristy andeha hitriky Jerosalema ka mamangy ny renivohitry ny diocese Son Éminence. Ke manoloagna zegny
Ya karim tokoa ny andro. Manoloana zegny raha mamaky io devisinao io zay. Aza magneky resy ny ratsy fa ny ratsy reseho amin'ny tsara. Misy référence izy io, son éminence Romanina 12:21. Tsy misy kisendrasendra zegny ivolagnin'ny son excellence. Ka io 12:21 io mialatsigna amintsika jiaby fa ho an'ny tegnako manokana symbolique ho an'ny fianakaviana ny manokana io 12:21 satria madame ndraiky zanako teraka le 12 janvier dia ny tegnako teraka le 21 janvier ka misy fifandraisany amin'ny fiainam-pianakaviana nay indrindrandrindra io son éminence ka zay mivavaka ho anao ary mivava ho anay. Raha nitariky ny conférence tato amin'ny église iraka Notre Dame de l'Assomption ma ianao tamin'ny omaly dia ny thème antsika tao moa ny fagnabeazagna sy ny fianakaviana. Dia eto moa mitodika amintsika satria io fianakaviana église kely io no loharanony fahamasinana, no loharanony fampandrosoana. Raha tsy zarizary io fianakaviana io tompoko lahy sy tompoko vavy dia tsy ahita taranaka vanogno atsika hitondra ny église, hitondra ny firenena. Ka manoloana zegny izy ty ma bitsibitsiky zay efa nataoko tamin'ny son excellence efa elaela son éminence, nagnino amintsika eto tsisy fikambanana masiny FTK io. Ka mialatsigny raha ohatra ka mpitsangana izay efa agnatiny vomiera sy efa agnatiny ankonam-piainana ny mariazy mirindra izay misy eo iangaviagnatsika hitsangana kely azafady satria be ny andraikitry ankininy église amintsika amin'ny famolavolagna zay fianakaviagna zay mba ho tonga fianakaviagna masy. Raha ohatra ka misy atsika ô dia magnofagnofa tanagna azafady, ny fifakrisiny mami ia misaotra indrindra. Dia vitsy dia vitsy zay mikatroko ô son éminence dia matoky ndraiky zay fa ny famangianao zao dia afanay manangana io fikambanagna masiny FTK io satria managna mission maventy zay agnatin'izegny. Zegny ary Noël zegny ny fohy tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny fankalazagna maventy be karaha zao, na dia natao tsotsotra aza izy tao iro nandoky na masika ary ny karakara amin'ny lafin'ny teknika. Isaoragna manokana moa voalohany ianareo mpitondra fanjakana eto an-toerana izay nagnamôra ny fifandraisagna, nagnamôra ny fikirakirana amin'izao famangiagna masiny izay ataony son éminence eto amintsika zao. Asongadigny manokana moa andria matoa prefena tsiranana izay nandrindra indrindra tamin'ny lafiny fitandroagna ny filaminagna sy ny ekipa zay nandrindra zegny ao maroa agnatin'ny OMC. Dia isaoragna manokana koa ny avy eo amin'ny faritra Diana izay tsy nitandro asasaragna fa nagnano intsy ho zavatra tamin'ny fanohanagna atsika amin'izao fankalazagna lehibe izao. Eo koa ma andria matoa be ny tanàna nantsiranagna izay nagnamialalagna amin'izao fankalazagna izao. Tsy voatanisa eto atsika mianakavy fa hita ny ezaka nataotsika mianakavy natoa izao tontosa dia atao ny fahasoavan'Andriamanitra, tsy atsika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Ka isaoragna izy Andriamanitra amin'izay fahasoavagna namianatsika nafahatsika nagnatanteraka zao. Eo koa ma ianareo
izay agnatin'ny commission izay nandrindra zao asongadiny manokana mahiro ato amin'ny vomeran'ny liturgie tsy nitandro asasarana fa namerigny ombienyombieny ny ina fankalazagna lehibe ohatra zao eo anareo izay tsy voatanisa mikirakira amin'ny lafin'ny sakafo ny fahasalamagna sy ny fitandroagna ny filaminagna ka tolorogna fisaoragna aby atsika jiaby zegny eto ampamaragnina nefa son éminence satria vokatry ny afalianay anao mamangy zay dia ndreto zay kristianiny jiaby eto an-tampitanana anatsirany nisoroaninay tegna vitsivitsy eto dia mitondra zavatra kely dia kely atolotro anao maripahatsiarovagna izy io azany ailezany nozahagna fa nifonay feno fitiavagna izay mameno azy dia reso ampanetrentena tompoko dia eto moatsetsika tampotanàna ihany no tonga eto fa ao ireo avy ambilobe izay nagnatona ty andrenivohitry tsy adignanareo sagnatriano volagna fa isaoragna amin'ny fahatongavanareo marobe miaraka aminay eto ô koa ianareo avy sirama sy izay marikidrikitry aty agnivorano izay tsy voatanisa ia azafady dia agnatin'izay indrindra ho antsika zay avy lavitry fa indrindra anao son éminence satria na dia nahita ny tavan'ny jesoa na mirapiratra aza teriantenimbohitry masina eh mamy tokoa ny mitoetra aty hoy izy apôstôly dia tiagnorigny tramo lentelo ho anao zay kanefa tianay ny janonanao ty kanefa eo koa ny adidi masiny zay antsoroanao son éminence dia tsy maintsy very agny amin'ny toeragna ny alagna de efa mitsodrano ary mirarosoanao zay son éminence ho tonga ho tafaverigny somantsara agny amin'ny toeragna izay ny alanao dia aty izay ny vangianao satria tsy vahino anao fa tompo tanàna ia satria maromaro taogno ny asanao taty kanefa na de ny ala taty ianao na atao hoe mandranto fahamasinagna agny amin'ny diôsezy zay ny asanao ka toty somantsara am'izao laharagna makardinaly zao ke mirarosoanao zay ary mivavaka ho anao dia ho antsika izay ny ala tanàna koa tonga taty andrenivohitry diôsezy mirarosoantsika rehetra ho tafaverigny somantsara agny amin'ny toeragna ny alantsika ny fahasoavagna rehetra ny raisintsika teto hoentsika agny amin'ny toeragna iverenantsika jiaby éminence cardinal Désiré Tsarazana excellence monseigneur Benjamin Ramarson excellence monseigneur Michel Mal inareo olo voatokana lasivavy nareo tompon'andraikitra anivon'ny ekipa pastoraly iombonana isika vahoakan'andriamanitra andriamanitra tompoklasy tompoko vavy voalohany indrindra dia mankasitraka ny fanomezana fivolagnana amin'n'ity ekaristi zay ny arahantsika nanolotra aty tsy ny eritreritra ndray fivolagnana za ny any ity kanefa noho ny adidy sy andraikitra ary noho ny fanomezanao azy dia masolanga moa dia resiko voninahitra zay mankasitraka amin'ny fanomezana fivolagna zay dia faly tokoa manantitra ny fiarabananao éminence cardinaly tonga somantsara tia tampitanàna Diego zay
fantatrao manokana satria taty no rantovanao fianarana ary taty koa nanombonao niasa ka afaliana avy fitambatsakana no natonga antegnako tonga aty misolotegna nandriamatoa Andre Antsuel zay filohan'ny repoblika zay vao tonga ao Mali avy tany andafy ankoatran'izay dia rarosoanao avita antsakany sy andavana ny adidy napetraka ny papa ray masina ho anao ary ankina ny vahoakan'andriamanitra eto amin'ny firenena iombony antsika aty ny fitrampantsakana dia tsotra ny fomba fahitany fivoaran'ny firenentsika araka izay voalazanao teo dia mandray an-tanana ao anatin'ny famirapiratana izay ijorontsika mba ametrahantsika firenena vano ametrahantsika firenena izay mandala ny fandrosoana izay tsapatsika fa tao anatin'ny fotoana maro dia maro tao anatin'ny enimpolo taona dia fasairana ny zavatra tsapa teto anivon'ny tany sy fanjakana ka minosomana tena antsika dia samy mifampivavaka agnatin'ny fijoroana ho amin'ny tsaratsara kokoa izay ankoatran'izay dia naregny antsika fa be ny fampivoarany sahany asan'andriamanitra ty avaritra ty amin'ny anaran'ny andriamatoa filohan'ny repoblika dia tiako ny mitondra ny anjara brikinay agnatin'izay dia ny fanomezana vola mitentina rompolo tapitrisa ariary ho an'ny archidiocèse ny diego ny archidiocèse diego dia fantatsika fa misy ny asa zay eo ataontsika amin'ny fanamboarana eo amin'ny sarimasina fa mbola misy koa ny ataontsika amin'ny eglize kristy roi sisisisisa ka ataoko fa fanampiagna tsy vitany fanampiana zay tsy vitan'olo araiky fa tsika jiaby miara-miara-miombo zegny amin'ny fanatotosana zay adidy ambony antsika zay tsy lava tariny tegna fa dia mbola mankasitraka sy mankateniny antsika jiaby saotra tompokolahy mankasitraka tompovaky Vety zahe amseho ny afaliagna mizaka jiaby nataonao avy zahe anao sagnahary be vonina hitre nagnamianay zaka tsara nangatainay nisotra aminaho olombelogno tsy narianao fahotagna ny fahotagna zay vitanay misotra aminaho Makasitraka makateriana ho
ravolagna. Ranareo faly zarafo. Merci son éminence. Merci zarahare. Ara kulam sesisra. Nefa simesi mvola totka amin'ny ray aman-dreny, monsieur le premier ministre, zay nitondra teny avy amin'ny filoham-pirenena. Maro ny zavatra tena nanaitra tato ato ka mifanaraka amin'ny ezaka eto anivon'ny diocèse. Tamin'ny 2 février raha tsy diso aho, marina ho asika fety lehibe ary indrindra ho an'ireo voatokana no nanao fanambarana goavana satria dia mila ezaka ary mifanaraka ho izaho amin'ny ezaka ataosika hoy ny président filoham-pirenena tamin'izay hoe manomboka amin'izao dia ataosika nosy maitso i Madagasikara ka asika dia efa taona maro no nilaza fa ataosika iny zegny diocèse vera ity diocèse sika ty. Merci monsieur le président. Si ny diocèse fosiny no atao maiso fa Madagasikara manontolo. Ezaka lehibe zay ary ny volagniny raha tadidinareo a tamin'ny 50 taogna sika no nanomboka nyo ezaka io a aza diosika zay mamboly azo firy isan-taogna ny fitabatemo isika so isan-taogna na ny président ny depasevany 10 isaky ny malagasy. Merci monsieur le président. Ny any ty hoy asika génération mpanorona taranaka mpanorona asika nampiny anorona Notre Dame de la Route, Kristy mpanjaka sy ny sisa hafa. Satatra bavarahano angamba zegny. Merci monsieur le président. Ampitao aminazy monsieur le PM izay fankasitrahana fisaorana ombambavaka arakinay amin'ny Machine Marie sy olosambatra Lucien Boutifachoa zay ananany fitiavana manokana satria nandeha tany vohipena izy tamin'ny fotoana nanambarana an'izay hoe olosambatra zay. Merci monsieur le président. Sy lavitra ny isaorana ao koa ary tena isaorana vaventy ny fahatongavanao fahantatra vaovaoavy lavitra anao manaraka vaovao zahay agny amin'ny faritra sarosarotra lalagna mitovitovy amin'ny daraigna io zay lalagna nandehananao zay nefa sy adininao ny fandalovany son éminence. Merci tonga eto anivonay monsieur le PM. Merci e. Efa manatinatina aty zay ny fankasitrahana zegny natomboka asika tamin'ny son éminence izy tonga natomboka asika tamin'ny zagnahary asika sy aby saran'ny katôlika e. Sara tena sara ny katôlika aza manaigna soyons fiers de notre foi. Merci amintsika ziaby manomboka ny saiky madinika
ka atrany amin'ny mon père mon seigneur ma sœur frère amin'izao fankalazana zao vokatry ny ezaka sika izao ary manambara ny fahavonoana sika iroso lalindalina koa amin'ny maheve asika eglizy olona velona manorona eglizy tranon'andriamanitra lay trano be n'andriamanitra merci amintsika ziaby e sy anonona anarany za fa merci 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 beaucoup amintsika ziaby na manam-pefana zegny na asika vita batemy nasy kristiana nasy kristiana vokatry ny fanorenana ataosika zao merci merci e mbola mahazo mametraka hafatra za zaho arizo asika mianakavy e sy atao mafy secret secret an sao de misy mitirate an azanao ny mifangalasarinareo pi fa facebook io sao de hitan'olo ny secret sika zaho ary ny secret aza misahiraka loatra sika magnaraka raha misy karaha zao atao voatranio fa tena sara ary tena sara merci e merci ao anareo ny rahalahy rahalahy monseigneur benjamin alô monseigneur chelmar ao reo mpiara-miasa aminao akaiky monseigneur ato amin'ity diocèse ity naroborehetra religiozy lehilahy sy vehivavy ianareo lahika maro anisa ka singalina amin'izany ianao a premier ministre sy ramatoa vadinao sy ny mpiara-miasa akaiky ireo manakaja manamboninahitra tonga eto tsy ankanavaka anareo jiaby misaotra anareo ny tenako hoe nanome voninahitry ny fahatongavana aketo faly ravo tsisy teny akoatran'izayko fa faly ravo matoa tanteraka izy ty tao ny fagnomanana maro samihafa iny koa magnomandraha tsisy zana fa saro matoa tontosa tao ny hezaka nataonare jiaby tsy anogny any koa za sao misy adio fa nara jiaby nagnatanteraka zao fahatongavako famangiana eto aminareo zao misaotra anareo hoe mpitondra fanjakagna nagname voninahitry misaotra premier ministre ara-pitao amin'ny président agny ny fankatelemako sy ny fisaorako anareo mpitondra eto amin'ity tanytsika ty misaotra antsika jiaby e nareo jiaby zay nikarakara ty toantoeraka tsy ankanavaka ary any koa zay nagnampity izy ty regninolo ziboka direkt zany pakaro amin'ny pari agny maharegny izy ty izy io io ke misaotra anareo e faly sy ravo misaotra any koa vokatry ny fitiavagna fanomezagna nataonare teo igny mitomboabe ny alany ke tsy aikoky teny ambara fa zao zay ny ambaragnako azy e ke miaraka aminaha anareo nagnomagna anareo e naha vita vita izy ty satria faratampony ny fagnomanagna boky ty ataontsika ty ny soron masy akambako kamity ira irahantsika magnano ty zany ny fisaorako anareo fa hainareo izy ty izy ty e lelaka zany teny tamatavy manomboko fafaribrika vilo jusque marolambo igny dikany lelaka zany marigny e vita tobekany e vita e raha tanteraka ka dia ataotsika mafy izy e zay ny fisaoraka anareo jiaby samy magnano mafy elaro nagnomanagny vitamile ndraky
mangataka sudran zahe amin'ny andro lehibe karaha izao. Araky ny voalaza teo tinainao eto anoriga ny trano zay fa miadidy ary faly zahay maniraka anao agny amin'ny archidiocèse agny Tamatavy ary sy ao ihany fa maniraka anao amin'ny Eglizy Universelle amin'ny fanampianao amin'ny papa. Ka izay kosa dia nomezanay sodrano anao no angatanay sodrano avy aminao satria mbola manorina zavatra maro zahay ka mangataka ny sodrano. Ia misaotra betsaka, zaho magname sodrano ary tiako ihany koa orientany rendagnitry fa desezin'ny Tamatavy manontolo magname sodrano desezin'ny Diego Sere kadeti denaro mosy mopera mopera angelo akoiry koiry eza izy ireo amin'sakafo ombatsika mianaka avy any ny tompo isodrany anareo any andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra dia ny ray ny zanaka sy ny fanahy masina hitantanany diantsika ny Jesosy Kristy ziavy hitondra mipaka araky ny lazainy Sony Minansy. Bon appétit, bon dimanche, merci e mandehana amin'ny fitiavan'ny Kristy carnet page 7.